Ravanaky de Madagascar sy dia efa manoma tena fatra izy ireo amin'izao fotoana izao izay mialohan'ny hatrehana hany fidinana ny tombon-daka ny Afrika izay horaisin'ny Madagasikara moa ho atsaivina ihany. Raha nazatra dia eny ambony kianjatrany no fanomanan-tena ho an'ny ireo mpilalao raha ao tantaranjarikiby ity. Ny vahendrika izany amin'ity fanomanana ny ity kanina ity satria dia tany anaty natiora indray no nanomatena ny makisy araka ny fanazavan'ny mpanazatra dia mila sedra ary mila afasahina sy mila heritsaina ny fandresena ka dia izay no nataon'ny maki tao anatin'ity fanazaratena ity. Ny vahendrika ny fanazaratena ny maki de Madagasikara amin'ny fiatrehana ny kanina 350 ho an'ny vondrona A. Raha teny ambony kianjatrany na zatra hatramin'izay dia ankehitriny kosa nisy ny fanazaratena anaty natiora izay anomanana ny mpilalao ara-tsaina ilana fahasahinina sy fanalana tahotra no tena tanjona ary zarina isedra ny mafy ihany koa ondreo mpilalao tsirairay avy. Omanina arak'izay azo atao amin'ny fomba rehetra ny maki hoy ny mpanazatra Bertin Rafalmanana. Angamba hatramin'izay aloha ny ekipa nasional samy manana ny fanazaratenany, dia misy ny fanazaratena mahazatra hatramin'izay tonga dia ny ambony kianja foana, fa nenay zany a nanomboka tamin'ny 4 marsa ny fanazaratenany rehetrarehetra, dia nefa any a misy koa ny anaty salle, zany hoe miverina nampiana verina ny anatra hoe manao teoria ny tena momba ny baolina ary mijery filma zay. Misy filma rugby a, misy filma zay tsy mikasika amin'ny rugby mihitsy fa resaka namafisana toetsaina. De ty zany zao anisan'ny zavatra taranja anankiray ty acrobranche ty zay ananana ny hoe fanalana tahotra nefa mila sandry, mila fizika, mila saina, mila ny rehetrarehetra. Fa ny tena firaisankinan'ny ekipa zany notadiavinay tato anatin'ny marsa sy avril. Mila fahasahina sy fahavonona ara-tsaina ny fanazaratena natao teto hoy Dôly fa mpilalaon'ny maki. Efa zany mba taitra ihany aloha matao tamin'ny traktraky kely avy efa nanao zay tamin'ny maraina, nanao zay tamin'ny maraina dia tsy dia anona ifindroka zay ny latsaka teoko. Inona ny tena hitanao hoe tombony amin'ny zavatra ohatra zao? Ny tombony zany raha malala fiarahana zany, ny tombony aloha resaka cohésion a, dia fampizarana, misy resaka environnement koa aty a, dia mitambatambatra efa zavatra mahafinaritra be zavatra ohatra zao. Mpilalao telo amby efapolo aloha hatreto no mbola manaraka ny fanazaratena maki izay tsy hijanona intsony zany mandra-pahatonga ny volana jolay anatanterahana ny fananana.